tafiditra ao anatin'ny faritra atsimo Madagasikara iny ny faritra Androsy Anosy miavaka amin'ny olana iraisana ireo faritra ireo dia ny ahitany vokatry ny tsy fampin'ny rotsakorana mandavataona ho an'ny fokotany Ankatrafay ao anatin'ny commune ambanivohitra Ifotaka district Anambosary faritra Anosy dia sahirana ny mponina amin'ny fahazahoana rano. Rano ty mahaolagna anay le Fotaka lavitsy be 12 km mandeha amin'ny maraindray zahay yele toko eto agny andro zay avy eto mbory zahay telo mbory zahay roe nafa tsy misy rano zahay lefa mandeha roe tsy mahavy satria lany ay andalagna finogna erika avao tampa itente ay boakagny tsy mahampy rano fa satria tsy ampy ye zahay namanaky te mahampy tsy maharaky koa le tsy ampy avao koa reky zahay misakafo maraindray naho hariva avao fa satria tsy maharaky rano naho handro agny lera. Miteraka tsy fahasalamana eo amin'ny mponina indrindra ny ankizy ny fisotroana rano maloto eo ihany koa ny tsy fampian'ny sakafo. Tena tsisy rano mandeha maka rano lavitsany tena lavitsy be any misaka ny sorohanareo atiky tena mandeha le tsisy raha ho sakafoanany ka fa tena mihina itoa hany ay tsisy raha sakafoany zahay lefa misakafo maraindray dia hariva tena tsy salama satria tsy pakany ty raha ty miharo amity le tena maharary kibo isaky herignandro zahay maka rano satria lavitsy be rano hay tsisy rano le tena tsisy sakafo. Vokatry ny tsy fampian'ny rano anaovana ny fambolena dia ny fandrariana no ataon'ny vehivavy ho famen'ny fampidiram-bola. Io ro avily io le avily sakafo amizay ko mahazo 4,000 arakaraky ty habe avao raha mireto rehe mahazo 2,000 ariary toa nafa vita io le mahazo 2,000 ariary asiagna sisy imbato le asiagna sisy imbato le mahazo 2,000 ariary le igny amizay avily sakafo zay zahay vao magnantsena nafa mahavita ito io mahazo ariary avily sakafo habily azy ty tsisy koa ty ho sakafoany i raha toy sarotsy be ty famboaragna azy tsy vita amity herignandro tegna vao mahavita raiky hoy toy semaine raiky vao mahavita raha ohatran'ity olo amizay fa matory avao tsisy sakafo. Miteraka olana ara-piveloman'ny mponina andavanandro ny fiatonan'ny orana hatramin'ny Novambra 2024 lasa teo. Ny fiantraikany an'izay mponina na ny vidy sakafo miakatra ny vidiny biby fiompy midina be tsy araka ny tokony ho izy. Ohatra hoe ny omby vosotra taloha niakatra ray tapitrisa amizao izy efa tsy hetsy. Ny osivosy taloha izy niakatra roa hetsy amizao izy mahazo ny 5 alina 4 alina na ny rano fisotro aza dia tadiavana dia fampitadiavana ohatran'izay koa na ny biby fiompy amin'ny zinga no agnomena rano fisotro ny biby fiompy nefa taloha tamin'ireny rano fisotro ny biby fiompy. Zay zany ny tena olana amin'ny fiainanay andavanandro aty amin'ny faritra Tanimora Atsimo aty. Dia polisin'izay moa ny resaky tsy fandriam-pahalemana an-daniny matory agnala daholo ny olona tsy sisy matory an-trano. Ny ankala zao mbola misy omby 30 lasany dia tsy hita hatramizao na ny diny aza dia mbola agnisan'ny tadiavina fa tsy hita. Raha ny lafa ny fambolena tena tsy misy ny fambolena amizao na mangahazo na katsaka na voanjo tsy misy. Sahirana ny mponina amin'ny ankapobeny amin'ny faritra Atsimo no ity tsy fampindrano ity ka maharitratra ny CAP-arin'ny tantsaha. Vahaolana maharitra entin'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny fambolena ny fiompiana ary ny jono izay manana ny tetikasa Kazef miasa amin'iny faritra Androsy Anosy iny ankehitriny ny fanaovana fotodrafitrasa mafy sy matanjaka ka hanomezana fahafaham-po ny mponina sy ny biby fiompy. Ny tena tohana ataon'ny tetikasa aty amin'ny faritra zany zay programme ny fanjakana ihany koa izy amin'izao fotoana izao moa zany dia ny fanampiana ny fiompiana ny omby sy ny osy sy ny ondry. Zay ny tena hoentin'ny tetikasa aty. Ao anatin'izay resaka fanampiana izay dia maromaro no
programma amin'ny fanjakana izay tanterahan'ny tetikasa ao ireo tohana ara-teknika ho an'ireo piopy ao ihany koa ireo fametrahana fotodrafitrasa izay ahafahana mampivelatra n'izay fiompiana izay ary anisan'izany no izao hitantsika eto amin'ity faritra Ankatrafay Fandinisa ity satria eto izany dia anisan'ny ametrahana vovon-drano ahafahana mahazo rano madio ho an'ny olona sy ho an'ny fiompiana. Ao ihany koa ireo fotodrafitrasa izay eritreretin'ny tetikasa apetraka iarahana programma amin'ny fanjakana ihany koa izany dia ny fotodrafitrasa momba ny resaka fanatsarana taranaky ny biby satria zavatra iraha mahita amin'izao fotoan'izao marina fa manana bibitsika fa tsapan'ny piopy rehetrarehetra fa na ny le biby rehefa manomboka hoe somary miakely ny vatany raha oharina amin'ny tany aloha tany dia anisan'ny programma amin'ny fanjakana zany izay hoe ahoana ny ahafahana manatsara n'ilay taranaka sy mahatonga azy mba hanana kalitao tsaratsara kokoa zany zany anisan'ny zavatra ataon'ny tetikasa aty. Fotodrafitrasa natao ifanaraka amin'ny filan'ny ponina amin'ny fokotany manodidina anorenana azy no tanterahan'ny tetikasa Kazef. Fanampianan'ny ponina eto zany dia ametraka tetikasa eto ny Kazef rano zany izy io dobon-drano mba ahafahan'ny olona aloha sitraka an'ilay rano ary koa ireo biby fiopy misotro ny rano dia izay zavatra izay no natao dia mba hanampiana ihany keo amin'ny lafiny anankiray an'ireo piopy mba tafiditra zany izay zavatra izay anatin'ny tanjon'ny tetikasa hanampy ny piopy hiditra amin'ny sehatra matianina sy amin'izao resantsika zao dia sahirana mihitsy ny fokotany sy ny olona eto amin'ity manodidina ity amin'ny resaka rano fa ny tombontsoa kosa rehefa mba vita izy ity toeran'ity dia eo amin'ny fokotany sy eo manodidina eto azo tombontsoa daholo satria ity toeran'ity no ivo zany ahafahan'ireo olona manodidina eto misitraka rano zany sy mampisotro ihany koa ireo biby fiopy izay ompian'izy ireo zany. Anisan'ny tarazo tsy maintsy iadina aty amin'ny faritra Atsimon'Nosy ny tsy fampin-drano izay mampiena ny vokatra ara-pambolena na fiompiana. Soritako tsara ho zizy aho eto fa hain-tany no mbola azo resahana eto izay saorana manokana nandriamatao filoha eto fa izay hain-tany izay efa mitondra vahaolana izy satria tsy vitany izy ary rano amin'ny siterne fotsiny fa hanao forage izay hahafahana mitrandraka rano dia ireny hanao ny dessalement sy ny désalinisation. Dessalement manko zany raha ohatra antanety no trongisina dia mivoaka rano fa rano somary bokaboka somary masirasira fa désalinisation le izy raha ohatra ka ny ranomasina mihitsy no vadika ho ranomamy. Matetika moa zany satria tsika miresaka fambolena dia tsy maintsy miodina foana eo amin'ny resaka rano. Efa misy tetikady zao izay be da be ny tetikasa izay miara-miasa aminay jery vahaolana maharitra ao anatin'izay fa raha ny be sy ny maro no tenenina raha ny sarambebe vahoaka dia tsisy afa-tsy ny ranonorana rano voajanahary moa zany no iompana ny famokarana betsaka eto izy hoe mazoto dia mazoto ny olona ty tsy mikely soroka fa ny resaka rano hoaho dia tsy olana maventy tsy azo vahaina eto amin'ny faritra Androy un faux problème hoaho io. Azo antoka araka izany ny isin'ny fampandrosoana maharitra amin'iny faritra atsimon'i Madagasikara iny tsy ho ela.